Vavom yung panakusam ni fia inala social si asasuiza nato ni RTL la fena kavina sairan misa azat vavetsam ni fuktani akurunjano anjano mayerere mu nunu tulura ni tish urnasa tseratsera sivandresan davisha iti inta na ilain andavananjo amni zao ankatku ni fet ni nouveli zao. Akotra ny maorinasa tserasera ny RTL Madagasikara dia tarigetra n'izy ireo ihany koa ny fitsinjovana ny fiarahamonina. Amin'izao akatoko ny fetin'ny noely sy ny faran'ny taona izao ary dia nitsinjo ireo olona sahirana mpiray fodirindrina aminy ny RTL ka tokantrano zato avetsy amin'ny fokontany akorindrano andrano mahery notoloran'izy ireo entana ilaina andavanandro. Fihetsika andro an'ity izany ao anatin'ny fankalazana ny noely. Dia matsiaro manana didisay ndraiky zay amin'ny mpiaramonina mpiray fodirindrina ety akorindrano dia mizara anyreto mpanegara ireto izany hoe misy PPN ho andreo fianakaviana zato sahirana indrindra. Ny fomba nisafidiananay azy dia nalaina avy any amin'ny fokontany izany hoe niara-niasa tamin'ny fokontany zay mbao fokontany hoe iza no fianakaviana zato tena sahirana indrindra trano zato zany fa ao anatin'le trano zato ireo misy anakaviana. Nisaotra sy nakahery ny mpitantana ny orinasa RTL kosa ireo mponina izay nahazo fanampiana ary nanome toky fa dia ampiasa araka ny tokony ho izy ireo entana izay nomena azy ireo.